Eo amin'izay fifaninanana ho an'ny ekipa pirenena izay hatrany fa sokajy vehivavy dia hanainga rapitso soalatsinainy. Ny ekipa pirenena malagasy taranjabolina kitra sokajy vehivavy andeha hiatrika ny fifaninanana kosa fa women's championship izay atao any Port Elizabeth any Afrika Atsimo manomboka ny faraika amin'ny 30 ny volana jolay ka hatramin'ny faraika ambin'ny 10 ny volana aogostra ho avy izao. Fa nanomboka ny 14 ny volana jolay moa no nanomatena teny amin'ny kianjany knapsa teny vodivorona teny reto mpilalao vehivavy ao anatin'ny ekipa pirenena malagasy ireto. Atsara ny manamarika fa tsy hiantsoana habary a ireto ekipa pirenena vehivavy ireto fa dia tsy mbola manana anarana fa mipetraka fotsiny hoe ekipa pirenena malagasy a asokajy vehivavy. Ary ao anatin'ity fanadidiny ity ary izay fanomana tena faraparany ataon'ny ekipa pirenena malagasy taranja baolina kitra asokajy vehivavy izay. Efa nanomboka ny 14 jolay lasa teo no nanomatena tany amin'ny kianjany knapsa vodivorona ny ekipa pirenena malagasy taranja baolina kitra sokajy vehivavy hiatrika ny fifaninanana kosa fa women's championship 5/17 atao any Port Elizabeth Afrika Atsimo ny 13 jolay ka hatramin'ny 13 aogostra ho avy izao. Raha tsy misy ny fiovana amin'ny ora farany dia rapitso alatsinainy no hanaingany delegasiona malagasy ahitana mpilalao 20 ary mpanazatra 7. I Mamiasina Hortensia sy Joara Kotomalala moa no hanazatra ny ekipa pirenena vehivavy amin'n'ity kosa fa 5/17 ity. Ny anao tsaratsara kokoa noho ny tamin'ny taona 8/17 sy 7/17 ny tanjona ho an'ny ekipa pirenena malagasy amin'ity andihany 5/17 ity. Ratsaivana dia alarana fahafolo tamin'ny firenena 20 nandray anjara ny vehivavy malagasy ny taona 8/17 tatsy Afrika Atsimo ihany. Ny baby faresena nanoloana ny malaisy Afrika Atsimo ary nanao adisala tamin'ny Botswana ny ekipa pirenena malagasy tamin'ny taona 8/17 io. Ny aloha izay ny taona 7/17 dia alarana faraikambefolo tamin'ny ekipa 20 malagasy. Mbola ratsy nivokatra tamin'ny fandraisana anjara voalohany io satria ny sesy nanamotsana amin'ny malagasy tamin'ny samavesatra Zimbabwe, Malawi ary Zambia. Raha ny fahitana ny fanomana tena ny vehivavy malagasy dia mety ho tratra ny tanjony amin'n'ity taona 5/17 ity. Ankoatra ny fahavondronana ny ekipa pirenena nanomboka ny 14 jolay dia niatrika andihan'ny 3 tamin'ny fifaninanana nasionaly ireo vehivavy mpilalao baolina kitra malagasy. Ho an'ny ekipa pirenena vehivavy dia fanambogoavana apetraka izy ireo ny anaraka ny dian'ny Baria lehilahy niatrika ny kanina 5/17 tany Egypta. Mariana fa iray vondrona amin'ny Malawi, Afrika Atsimo ary Komory ny ekipa pirenena malagasy vehivavy. Ankoatra ny mpilalao an'ny ekipa pirenena dia anana solotena hafa amin'ity kosa fa homens 5/17 ity ihany koa ny tontolo ny baolina kitra malagasy. Fantatatsika mantsy fa isy mpitsara malagasy efa bavy andeha hitsara any Afrika Atsimo. Ho an'ny fitsarana eo afovoany ahitana ny Rosalie sy Anjavola Dominique. Eo ihany koa ny mpitsara-panampy ahitana ny Razafintsalama Herlalaina sy Rasoniriana Pauline. Mialohan'ny atrehana ny fitsarana ny fifaninanana ny 13 jolay dia mbola hanao fitness test na fitsapana rabatana izy efa bavy miaraka amin'ireo mpitsara afrikana namany hafa. Mariana fa ny mpitsara tsy mahavita ny fitness test dia tsy afaka hitsara ity fifaninanana ity fa ampodiana avy hatrany. Ny alohan'ny angiany ny alarobia lasa teo dia nampanantena izy efa bavy ireo fa tsisy ody fa hiezaka havita ny fitsapana ho an'ny voninahitry ny baolina kitra vehivavy malagasy.